Salamo faha 133. Ny mahatsara ny fifankatiavana. Endrey tsara sady mahafinaritra raha ny mpirahalahy no miara-monina. Tahaka ny diloilo tsara amin'ny loha izay mitsororoka amin'ny somotra dia ny somotr'i Arona, izay mitsororoka amin'ny morotongotr'akanjony tahaka ny ando any Hermona izay milatsaka amin'ny tendrombohitra Ziona, fa voadidin'i Jehovah ho eo ny fitahiana, dia fiainana ho mandrakizay.